Ny fantaniana atokaka ato amin'ny namana Jean-Paul Ratsimbazafy ahoana fijerinao andreny tranga rehetrarehetra reny mety hoe ataontsika hoe fifandrifinjavatra fotsiny ve mahatonga an'ireny hetsika rehetrarehetra reny amin'izao fotoana izao sa mety misy ambadika politika raha ny fijerinao azy satria miara-mihetsika daholo ny syndika rehetrarehetra amin'izao fotoana izao. Voalohany indrindra dia maly amin'ny fijeriko maha-mpanao politika ny fantaniana izay napetraka ao. Misy moa fomba fiteny hoe sonjo iray lohasaha tsy laozany izay mamarara. Ary Madagasikara dia natambatra ao anatin'ny foko 20 ary ny ministera isan-karazany mahatonja raina io ministera misy ny ministra 230 dia samy manana ny andraikitra hiatsoroany sy sahaniny mba ahafahany izy ireo mampihodina ny ministera tantanany ary mba hapisy atao hoe fampandrosoana ho an'ny vahoaka malagasy 20 tapitrisa. Raha ny fantaniana napetraka ao hoe move ny fijerinay mpanao politika azy dia tonga ho azy reny zavatra reny sa efa tokony hoe amin'ny aradrariny no isehoany reny hoe fihetsiketsehana ireny dia salamiko aloha dia mijery amin'ny maso miangatra ny tenako satria gouvernemanta vao napetraka ny gouvernemanta n'Andriamatoa Mahafaly Rasolonandrasana Olivier. Io gouvernemanta vao napetraka io dia vao omaly angamba no nahavitany passation tao anatin'ny fanaova-sonia izany ary ny atao hoe fijery ny olo-pirenena tsotra na mpanao politika na tsy mpanao politika dia tokony mba hojerena angamba ny asa zay ho tanterahan'izy ireo zay vao misy ny fihetsiketsehana satria hitantsika mbola tsy tokony hitaka aloha zany zareo raha fijerena mbola tsy tokony hitarika raha ny fijeriko azy satria vao anomboka hiasa matoa ny passation vao vita omaly ary io moa araky le voalazako teo hoe sondro ray lohasaha tsy laozan'izay amarara voalazan'Andriamatoa ministry ny fampianarana ambony angamba ny resaka croix ho ny mpianatry ny université io fa vola 50 000 ariary 10 alina no aloha am'le izy raha tsy diso aho isa-taona kanefa dia nalavany zareo le fotoana andoavana le izy fa tsy hoe aloha indray mandeha le izy fa anatin'ny enim-bolana angamba izay no aloha pare tranche araky ny fahaizana fahafahany le olona manana le vola andoavana le izy dia ny mikasika ny syndikany magistrat ihany koa moa zany na ny pénitentiaire dia isaorana ihany koa zany fa raha ny fijeriko tamin'ireny valandresaka nataon'Andriamatoa ministra ny fisarahana ireny dia isy vahaolana le izy ka tokony andrasana zany ny vahaolana. Fa hatreto aloha mbola tsy misy izay vahaolana izay mbola mitohatra ny fitakiana ataon'izy ireo na fijerina. Tsy hoe samy rahalahy mifamaly fa ny resaka mpifamalina. Tondresaka moa izy ty dia ifandona amin'izay hoe resaka azo ifandomana. Fa le hoe fiarabana ny gouvernemanta n'Andriamatoa Mahafaly Rasolonandrasana Olivier dia ataoko angamba fa avy ity amiko iny fiarabana iny ary sambany vao atao hoe mahazo plateau sy miresaka aminareo mpanao gazety ny tena miaraba ihany koa za raha ohatra hoe mahadiso azy zany satria any amina eny Fianaratsoa any dia fametrana samboady ny sénateur 7 ao afenireny votriny Betsileo amin'izao ora sy fotoana zao fa noho ny hoe ny edity sy maintsy hifampizarana dia nainvité amin'izany ary ny tena dia tsy nandeha ka ny fitarihan'olona an-dalambe raha salamiko rary ny zofototra ny fanehoan-kevitra fa arakaraky ny fahaizanao manabe sy ny fahaizanao atao hoe mamakafaka an'izay olona tianao aneho hevitra satria ny fahasaran'ny malagasy inge
tsy vo izao malagasy no sahirana efa sahirana elitsika eto anatin'izay republika maromaro ny sehotetra Madagasikara teto zay nisy raha nitondra 5 taona tetoko mbola tsy nahavaovaolana am'izany hoe fampandrosoana ho an'ny Madagasikara izany ary ny mikasika ny hoe fivarotan-tany dia ekeko tena manaiky an'izany fa tsy ny gouvernement Ndrajanahary Mampianina mihitsy no nivarotra tany fa efa nisy tany aloha fampivarotana tany io zay zao ara efa mba nisy problème amina tany ihany koa zay tany vidina de hoe lasa anatina zone industrielle kanefa tsy Ndrajanahary Mampianina nivarotra an'izany fa tsy ho resahana fa tany aloha tany ary hitanao manko le tenenino teo zao le hoe nisy 20 taona tsy navita zay moa de tsy mety ho satria tsy mitovy mihitsy ny zatry ny enan'ny président Atriaka sy ny président Ndrajanahary Mampianina raha ohatra zany tsika tena miteny tsara ny président Ndrajanahary Mampianina zao zatry nataon'izao de iny ny tokony hoavovana fa tsy miala hoe satria izy Ndrajanahary Mampianina tsy mivarotra tany tsy navaolana de hoe satria ny 20 taona koa zany tsy navaolana zay le tsy mety zay ny atsika moa resaka mpifaninkalozana sy dondresaka ny eto zany de samy miterabary mamoaka ny ao ampony fa ny fahasahiranany malagasy de tsy tamin'ny république fa efatry ty mihitsy vao hoe sahirana ny gasy fa efa sahirana tany aloha de aloha zany ho sahirana foana hoe sahirana de velao zany sahirana foana ka raha ohatra hoe zay zavatra zay zany ny fanararotana hoe avy amin'ny fitondrana ny 4e république na 3e nanina ny faniliana hoe na tonga zao fahasairanana zao a dia laviko marondranjo zavatra fa anatiny voanao an'le asa le gouvernement voanao an'le asa ny le gouvernement azo tapahana aloha ny teny satria somary lavalava ny endralatylavy vo zao vo anomboka anao ny asa n'le gouvernement vaovao hoka aloha mba ho tsaraina ny fahaizandrareo a anatiny rotona mahery a ipetrahana eo ijerevantsika le hoe move manatanteraka an'le vina ny filoam-pirenena tokoa reo gouvernement zay napetraky reo zany satria samy tsara ngetsika androtona zany vao non efa midemary izy io satria nisy ny erery teo hoe ny erery a dia 100 andro efa ntenenina teo angizy zavatra zay kanefa matoa zany hoe misy ny fanovana gouvernement atsika koa moa anatin'ny fanatanterahana ny fanomanana ny francophonia azakazaka raha itositsy ange ny fampandrosoana sy ny hoe fanatanterantsika ny fanasana n'le firenena amin'ny teny frantsay na amin'ny teny am-piapahana ho aty Madagasikara donc zany mila jerentsika landalandaitsika tsara zany ny kritika zay ho apetratsika amin'io gouvernement anatsangana io na hoe misy ve mba azo sapaitanana fa tsy de hoe hanao miracle akory ny gouvernement ka hoe afaka herinandro de io fa hidina daholo ny vidim-piainana io fa no oka fitsao am'izay ngamba izy amaliko an'le fitenenana teo moa zany mikasika an'le hoe hitoraka voninkazo ny commandement ao amin'ny gendarmerie satria biby fampitahorana ozy izy ny force raha vao midina ny Analakely zaho tsy hoe tsy mahafantatra fa nianatra an'izany hoe ordre public zany sy ny maintien de l'ordre satria fa mba nandalina 20 taona atao anatin'ny service ary ny agent de renseignement de suivant le recoupement azo isan'olona na isana quartier no andraisan'ny force de l'ordre ny andraikitra amin'ny alalan'ny fanaparitana na famelana an'le olona aneo hevitra itsika moa am'izao fotoana zao mandeha ny internet ny Facebook tsika range de malaza ny ivelany any hoe mikorotana ao Madagasikara ao von'olona ao tena korotana ambony ambany ao Madagasikara kanefa araka ny zava-misy ny tena marina zany jerena sy dia am'izay loatra fa nisikitsika moa tsy mandia foana fa ao raha osy ny fomba fiteny ary ny mikasika an'le hoe fitorahana voninkazo ngamba ataoko fa tsy de hoe misy maharatsy ny position nyraisin'ny force de l'ordre tany Analakely tamihetsika zay nataony arorika satria na ny akamaroan'ny olona nge mbola tsy hoe atahorana ideborde na iopefy
zay ngambany no atao hoe andrasan'ny force satria raha hatra am'izay nge ny fanararotana rehefa mitariky olona andalambe zany de le mpanararotana ny tena be deabe reto fa midy magasin daholy hatrany be oritrika hatrany adravoangy hatrany sotretrarehetrany ary hitanareo angamba tamin'ireny 2009 le teo ambotsiroa teo amin'ny kanjan'ny démocratie teo ambojatovo reny satria le mpanararota zany ny tena hoe evitena fa tsy le hoe olona any eo hevitra tamin'ity fahaizana an'izay zany a diombonako hevitra raha voafehy nareo zay mpitarika an'le mpitarika ihany koa le olona zay ho taritina kanefa am'izao fotoana zao todidoha ty amintsika ny vazatany efatra satria be deabe ny zavatra andrandraina sy ny hetsika zay ho atao amin'ity fanatanterahana ny sommet de la francophonie ka inareo mpaneo hevitra moa ara-baiko manokana ianao fa tsisy atao hoe fanapotehan-javatra teny analakely fa ny lamina le fitarihanareo olona teny kanefa mba hetrireto ihany koa raha ohatra hoe ameno ny kianjan'ny 13 mai teo aloha na ny kianjan'ny démocratie ambozatovo olona nalikisa anahirana ihany any ny fampifehezana an'izany amin'le mpanararoatra dia ny amaranako ny teniko aloha aloha ny andesan-dralahko ato an'le izy a de mikasika an'le hoe ny haretsika zay hoe ny karana ny mibodo sy manana an'le izy io zany de lesoka hatrany aloha io satria za zao arane vo hoe hiaso ny ministre ny industrie hoe mba miombokevitra aminao andriamato ministre am'le hoe exportetsika n'le produit fini fa tsy le produit brut isy ny création zay ho criena manerana ny 119 district ahafana ihany koa manangana école ohatra hoe école de mine zany na école fanaovana tao zavatra ohatrany any ampapetemoro any ohatra mba hahafahan'le vahoaka malagasy ihany koa manana asa ary ahafahantsika ihany koa mba mianana ny rapatriement de devise zany hoe vola miditra ho atsika satria raha ny arenakibon-tandro zao de jerentsika fa any a Thaïlande no mamiravira sy mitaehan'izy io de ao ny centralisena ny manondrana ny mpividy andreo vatosotsika ireo kanefa eto amintsika no source hipoiran'izany iny moa efa hitorahako voninkazo manokana an'andriamatao ministre ny industrie le hoe le produit fini zany mba ezana exportetsika satria io zao jerentsika ny fer ny solala ny any andafy de any no ahodina ny nickel sy ny cobalt avy ao amin'ny ambativy any no ahodina nefa tsika mananana fanamboarana trano tsika mamboatra trano misy entreprise maromaro eto de tokony ahodina eto amintsika eto tokoa le izy dia efa tany aloha zany no tsy ampy ny création amin'ny fananganana orinasa zay hanodinatsika an'izay produit brut atsika zay zany